Atolotry ny Rado Plus anareo mandritra ity herinandro ity. Nidiran'izay matsatso. Tantara mitohy, nosoratan'i Rindra Sergio Ranaivo. Ireo nanome aina ny tantara, Larissa Mirindramalala, Romy Harimanana, Sitraka Lovarilala, Prisca Rakotarimanana, niaraka tamin'i Serge Ranaivo sy Haja Randria. Nandre feo sy nanatontosa, i Haja Randria. Atolotry ny Rado Plus anareo mandritra ity herinandro ity. Nidiran'izay matsatso. Tantara indray miseho. Nosoratan'i Rindra Sergio Ranaivo. Ireo nanome aina ny tantara, Larissa Mirindramalala, Romy Harimanana, Sitraka Lovarilala, Prisca Rakotarimanana, niaraka tamin'i Serge Ranaivo sy Haja Randria. Nandre feo sy nanatontosa, i Haja Randria. Tena mba nilay kosa le ambiance tany amin'ilay anniversaire an-dRarijy iny ry Mialy a! Eshi! Inona koa fa dia revy manao hadalana vokatry ny ditra sy ny rendrarendra fotsiny ny anaoko. Ka zay le hoe manala azy moko. Mitady aza ataoko maika fa mahita ohatr'ireny indray. Mba nilokaloka fa tena hoe hiova amin'izay aho e! Tsy hisotro toaka intsony aho fa ho hendry amin'izay e! Nandona fo ery ny toritenin'ny pasitera e! Nefa inona koa? Chut! Tsy ampy iray volana akory dia efa nanao hadalana. Aha, io indray bavy sy nisintona lakolosiny. Soa ihany aloha fa tsy nandray tatatra tany ianao e! Raha tsy izany angamba, ha! Ny gagam-bahoaka tany. Sady raha izany no fantatr'i Dada sy Neny any ambanivohitra an, dia asa fotsiny. Hum, fa tandremo ndry marina aloha milazalaza an'izany any amin'i Dada sy Neny an! Indrindra rehefa hidina any ambanivohitra any ndry. Dia raha hiteny anefa dia ahoana? Fa tian-dry ho torana any izany Neny raha mahare an'izany? Noho ny ataon'iza anefa e? Hum, aza lazaina azy izany fa tsika anie no sahirana raha maninonmaninona eo Neny e! Marina e! Tsotra ny ahy ry Hery a! Tadidio tsara fa hianatra ny hahatongavantsika aty Antananarivo aty fa tsy hanao hadalana sy rendrarendra akory no handefasan'i Dada sy Neny antsika. Eny re fa marina izany ry Bavy a! Fa raha mbola misy kosa aloha ny toa an'ireny a! Hum, dia maninona? Dia ho hitantsika eo ny tohiny. Ambiance koa tamin'iny anniversaire iny ra Hery a! Iny no tena hoe fety e! Zay aloha e! Fa bavinay koa anie toa ohatry ny tena mibalaoasy be lty. Fa mibalaoasy ahoana koa? Shh! Ka tsy ilaina intsony hono ny bandy ny mamerina ny ohatran'ireny amin'ny manaraka e! Raha mbola mamerina ohatr'ireny hono aho dia ho hitany tsara izay hanjo ahy. Zay le vavan'le olona tsy tia mirevy zay e! Akia avy izany mihitsy lesy ko! Ka hoe mba mifety hoeko. Inona lesy no tsy efa noteneniko azy fa be moral be. Tsy hainy marina le hoe tsy fety anie ny fety raha tsy misy mafanafana kely ohatr'ireny e! Sady ilaozan'ny toetr'andro koa izany hoe fety tsy misy toaka sy bal izany rangaha! Elah ve ahoana e! Efa ankoziko anazy daholo ity izany e! Fa zao ihany ny asesiny hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao hono e! Tsy sitrapon'Andriamanitra hono izany e! Bavy ny lisany koa izany tokony hanao masera raha izany ko! Ka zay mihitsy! Asiany an'izany hoe hianatra hono ny atao aty fa tsy hirevy. Dia kozio izy fa taraiky be raha tsy manao ny fanaon'ny olona hoeko! Ka za ko ary lesy mba gaga ko! Fa zany eo ihany lesy fa miditra am firy moa tsika amin'ny latsinainy Rahery? Ohatran'ny am 12 a! Sady ohatran'ny hoe any amin'ny kona koa any amin'ny dex samy mianatra. Zany ve? Ary za tsy maharaka an! Ka zany ary efa ni-publier-na tany anaty Facebook-ko, aiza ary elah zany? Ka za koa tsy mi-connecte maliko. Fa ahoana aloha ny pro-ntsika androany e? Andao rangaha hiodikodina any aloha. Andao ary e! Sady za koa zany ohatran'ny mbola kamo be raha hody zao sahady ko! Andro mbola atoandro be ty. Ary nga ianao tsy mianatra indray? Efa hiainga mihitsy aho io zao ko! Fa ahoana? Aa, mba te hanafatra fotsiny aho hoe tandremo indray sao dia mody hariva be eo a! Hainao tsara mihitsy mantsy ny fandriampahalemana amin'izao efa tsy azo antoka firy intsony. Indrindra moa fa amin'izao ankatoky ny fety izao. Hum, aza manandry fa tsika anie bandy e. Afaka miaro tena tsara tsika. Na izany aza e! Raha sendra mipatsara tsy omby vava anie ka zay vao tena ho kenda ry Hery e! Indrindra fa ity smartphone ity, tandremo tsara fa sao dia endahan'ny olona amin'iny ihany. Aleo aza mahita hoe any anaty kitapo toa izay aderadera amin'ny andro hariva ohatran'ireny. Hum, ka ny sera ato anatin'ny Facebook tsy mety raha vao tapaka tiako. Ndry ihany fa ato anie no tena hitafatafana amin'ny akama rehetra e! Ka aza manaiky andevozin'ny Facebook izany ry Hery fa sao dia tsy hahavita fianarana eo ianao a! Sy efa ela tsika no naharaka an'izany e! Ka mba mizara mianatra fa tsy dia variana manao Facebook lava foana e! Raha vao tsy maharaka tsara ny fianarana ange ianao ka tsy hahazo diplôme eo e! Angaha ny any am-pianarana mahalala an'izany fa rehefa manao kinanga amin'ny fianarana ianao dia voaroaka avy hatrany? Eny e! Merci an-dry ihany aloha amin'ny fananarana na izany aza e! Izany no itenenako hoe ankino amin'Andriamanitra hoa ny fiainana. Eny fa na dia io fianarana io aza anie rehefa tsy apetraka aminy dia zava-poana ihany e! Izany koa anefa tsy vitavita ho azy amin'izao raha tsy miaraka amin'ny fahendrena sy fiezahana. Ka dia tokony mangataka tolo-tsaina amin'Andriamanitra ialahy mba hampiratra tsara ny sain'lah amin'ity fianarana atao ity. Dia ahoana lty ity examen amin'ity herinandro ity Rahery a? Marina raha tsy ohatran'ny mampitaitaina be izany a! Ko za ary ty tsisy afitsoka mihitsy k'inona ny ataoko eo e! Sady amin'izay matière de base any amin'le tsisy hanaovan'ny bandy azy mihitsy. Tsy maintsy hijery internet ihany aloha raha zao ny fandehany e! Hain'lah ihany mantsy fa raha vao tsy poince eo io examen io dia tsy maintsy manao rattrapage. Nefa lely ty ny rattrapage sarotra be noho ny session normale e! Ka zay ange no tenenako an'lah hoe tsy maintsy mitady fika ahaizana lesona tsika e! Hum, zay aloha e! Andao rangaha tsika mitsam ho any amin'ny bibliothèque universitaire zao a! Hum, mba fa haninona any? Hanao connexion dia hijery internet ko! Na any amin'ny cyber tsika no mandeha e! Le ty, manana fotoana andehandehanako amin'izany ve le sa tsy aleoko manala azy? Sady exam izany lesy mbola amin'ny herinandro e! Mbola mandalo sabotsy sy lahady ange lty zany vao tonga e! Efa akaiky anie lty zany Rahery e! Elah ihany no hijabaka eo rehefa tsy misy soratana. Ary maninona moa raha mifaonina ihany tsika mitsam ny connect de ça va e! Tairo fa zany no nampiditra crédit hanaovana ny connexion. Tairo ary e! Fa zao kosa rehefa vita io examen io de tsy maintsy manala azy be tsika. Elah ary bedin'ny bavin'ny lisany vao misotro toaka ko. Shh tsy quoi lesy zany fa tsy atao fahatany fotsiny ah. Raha tsy manao dizina be fotsiny tsika dia efa tsy kobona io. Hein, tandremo indray ary vita be eo rehefa amin'io a! Sady mino aho fa nareo zao le tamana mahazo be rehefa zakan'ny toaka. Mitovy ihany lesy fa aza mifampiteniteny eo Rarija a! Ary ny tao amin'izay hikalika a! Hita eo ny fandehan'izany rehefa avy eo. Sady ny kibonay koa zany efa refina be ko. Dia ahoana Mialy a? Zao, zao manomana examen zao e. Ahoana ny fanomananao? Ao izy ao. Somary mazamazana ihany aloha e. Fa angatahana ny fanampian'ny Tompo. Ny an-dry ve zao tsy efa misosasosa fotsiny amin'io? Aiza koa? Fa ahoana? Ndry olona crack be no sady miketrika ko. Aiza no izy hoe mbola ampian'ny Tompo? Enga anie. Fa elah koa anie Rija afaka mangataka fanampian'ny Tompo e. Angaha tsaroan'lah le teny hoe antsoy aho dia valiako ianao? Kôzy a! Ie! Ary mba amboary ihany aloha ilay fomba fiteny ka! Efa mba mpianatra aty amin'ny oniversite ihany ange ry Rija nefa dia manao fiteny tsy maotina ohatran'izany e! Ka zany ny tenin-jatovo ry Mialy a! Aiza ary ndry izany? Eshi! Tenin-jatovo mahindrahindra tsy famendrehana ny anareo ko! Ka nareo koa anie tsy mahagaga e! Diso mivavaka loatra dia tery saina. Ty vavy e! Zay ve ny diso mivavaka sa nareo manaiky andevozin'ny fanaony ratsin'izao tontolo izao? Aoka rangaha fa resy ah! Amin'ny manaraka tsika sy ndry miresaka tsara rehefa lasa masery ndry. Aza dia mampime re Rija a! Mahita lazaina a! Zay aloha akia fa aleo za hiala, za koa mbola maika hamonjy proc. Eny ary e! Zay fa velomy ndry e! Velomy Rija! Fa inona ry Miala ny zava-baovao tany am-piangonana tany e? Ny fahasoavan'ny Tompo izao no zava-baovao andraisina tamiko. Zany anie fa re matetika foana e! Fa le tamin'ny raharaham-piangonana no tena tiako ho fantatra. Be dia be ihany izy tao ka. Anisan'ny misongadina fotsiny izao ny hoe fanentanana ny tanora mba hazoto hanao cellule de prière hono. Hay ve izany e! Dia ahoana? Ho avy elah? Humm, raha tsy misy pro miaraka amin'ny bandy akama dia tonga. Andray kosa! Dia ny fiarahana amin'ny namana ve lesy no ataon'ny laharam-pahamehana noho ny fiarahana mivavaka sy midera an'Andriamanitra? Ka hain-dry ihany fa rehefa harivariva miaraka amin'ny akama iny koa ne ry Mialy no misy ambiance mafana be e! Fa zay zao rehefa vita exam dia tsy maintsy hitady toerana afahana manala azy be. Aleonay mirevy miaraka amin'ny bandy akama ka! Ô ry Hery a! Dia tsy hainao mihitsy ve hoe mitady lalana anaovana ditra sy hadalana anie izany ataonareo izany e? Sy inona akia ny idirany a! Sady ok mihitsy aloha izany moral be izany ka! Mankarary an-doha. Izay filazanao azy. Fa dia efa mampitandrina aza e ry Hery a! Tandremo sao dia manao hadalana any fa raha maninona maninona ianao dia hahita. Humm ndry ary efa hitako foana ko. Eny hoa e! Ataovy dia ho hitanao tsara ny fahasorenako sy ny fahatafintohinan-dry dada sy neny any ambanivohitra any. Humm ary aoka izay ka! Aleo be a! Noho iza anefa e! Elah efa mba hanarina fa tsy miova mihitsy. Arakaraky ny itenenana an'lah vao maika mitady loza indray ko! Ataovy moko! Raha tsy kapohan'Andriamanitra mamaivay mihitsy angamba no tsy halala hiova. Bavy a! Tsika anie mbola jeune e! Aleo mba higoka ny hatanorana e! Dia maninona raha jeune e? Hanao ditra sy varilavo? Non, tsy hoe zany. Fa inona indray? Tsy zahay akia no maditra fa ilay revy no tsy ritra hozy ilay fitenenana. Eh moa izany fomba fisainan'lah ry heriko. Na dia hita izao aza fa mampidi-doza dia mbola tadiavina sy tsofohana ihany. Hum. Mba mieritrereta ihany ry Hery a! Tsonjovy izany hoe mizotra ho aiza ny lalam-piainan'lah sao dia hanenenana any aoriana any. Ka ny fiainako mizotra milamina ko. Ary aoka izay ka! Lilo be ny sofiko. Ary manahoana ary ny fanomanana ny examen an'lah ao amin'izao e? Ataon-dry inona izany e? Za ny hanao examen fa tsy ndry akory. Andre ka ko, avonavon'olona re zao. Za koa za mihitsy ko. Ary lasa ka. Ataoko fa tsy ho tonga lesy elah raha eto. Aiza! Exam anie lty androany Raritsy e! Iza no tadiavinao kofona eo? Aleo foana aloha ezahana izay ahafahana manao session normale lesy amin'ity examen ity dia amin'izay mba tsy manao an'izany rattrapage izany e! Na manao aza dia mba vitsivitsy fotsiny ny averina amin'izay. Izay mantsy ko! Ary tandremo fa fiaraha-miasa ohatran'ny mahazatra ny exam eo rehefa avy eo a! Sûr lesy bainina a! Aza manala fa tsisy atahorana izany e! Fa zao, tandremo sao kobo a! Tsy kobo izany io rehefa mifanaraka e! Dia aza mipetraka any aloha na any aoriana be any fa aleo any ampovoanimbony any a! Any mantsy isika afaka mifampiresaka moramora. Humm, dia ahoana raha kobon'ny jury fa mitovy ny plan de devoir antsika ka? Ssss, tsy kobo izany io rangaha! Ny phrase atao introduction fotsiny no atao samy hafa e! Marina izany. Okay ary e! Ary nanahoana ny elah le matemy mamaly iny? Ah, taolana be k'elah angaha ahoana? Ianao ara tazako nanoratra be fa aza miranary eo rangaha fa tsy. Oadray! Za ve dia hibilagy amin'izany e? Za rehefa ampadianina mihitsy vao tafavoaka taoko. Raha tsisy an'ilay joba kely teo alohako iny ngamba nanome sopapa anah dia feuille blanche no nateriko tany. Ny an'lah ra mba zany fa ny ahy diso hatrany am-boalohany hatramin'ny farany ko. Za aloha angamba tsy maintsy manao rattrapage letsy amin'ity a! Hatraty io a! Na le formule nianarako tany an-tranonay iny aza ange lty tsisy tadidiko ny ankamaroany e! Ataovy sérieux lesy! Tena kozy e! Zany aho raha tsy saika hi-abandonne mihitsy. Grave indray lesy zany Rarija. Iareto aloha fa raha dimy ity sisa e! Sady rahampitso adiny roa fotsiny. Io français rahampitso io koa no tena ataontsika mipoapoaka. Sur mihitsy lesy Rahery a! Fa zany eo ihany fa ahoana marina ny fotoana rehefa vita ity exam ity? Malaza tsika ko! Sa elah tsy mazoto indray? Zany ve dia anontaniana ry bainina a! Tsika ary no tena mazoto ko! Ny ahy zao no tiako mitady an'ilay toerana misimisy bal na sahala amin'izany ireny. Tsy olana izany fa mahita tsika e! Sady raha misy an'ilay sipa mamanjamanja ireny vao mainka tena ça va. Aleo fa tenenina ry lerony rehefa avy eo dia miaraka miketrika programme e! Ataontsika mahita io ambiance io. Ok rangaha. Ary ndao amin'izay hoe ry amin-dry zalahy ery ka. Sao dia misy tsy reny ka tsika mitsam indray ny tsy araka eo. Vita amin'ity herinandro ity moa izany ny examen anareo ry Hery e? Ie, efa amin'ity mihitsy dia vita. Ary ny anareo? Nenay ohatra mbola misy anankiray amin'ny herinandro amboniko. Sady amin'izay matière de base mihitsy. Eh, dia omeko mahereza izany Riko. Zay afaka fotoana fohy dia efa hanala azy be hiaraka amin'ny bandy akama. Hanala azy? Ie, ko vita exam-ko. Tandremo anie ry Hery manaonao foana any e! Ary nga moa tsika tsy hanatrika an'le cellule de prière any am-piangonana indray ka? Aa! Désolé akia fa mbola tsy halapazy amin'izany mihitsy isika aloha amin'izao a! Tsy tafiditra ao anaty programme-ko mihitsy koa izany hatreto e! Fa inona mihitsiny izany no tena ao an-dohanao ity ry Hery a? Za indray mialy fa hanao sermon be amiko eto. Te hampieritreritra anao fotsiny aho fa tsy hoe manao sermon akory. Tato ho ato mantsy a, ohatry ny tsy miraharaha ny ara-panahy izany mihitsy ianao sady malaina mivavaka. Fss, ka za mbola mibosiko. Tsy ndry ihany moa niteny tamiko hoe mila miezaka mafy amin'ny fianarana. Aza zany mody elana bala eo e! Ekena fa ny tena zany tokoa saingy tsy tokony atao ho sakana amin'ny fanompoana an'Andriamanitra mihitsy ny fianarana. Ka za anie tsy hoe tsy mivavaka na dia tsy mamonjy an'izany cellule de prière anao zany ary e! Nga tsy hitan-dry za mivavaka alohan'ny hisakafo ireny rehefa ato an-trano ka? Eny e! Fa hatrizay nianaranao tany amin'ny université tany dia tsapako hoe nisy fiovana be mihitsy ny fitondran-tena. Tsy azoko e! Fa maninona anefa e? Jereko, lasa be famaliana, lasa misotro toaka, mivarilavo miaraka amin'ireny namany ireny foana. Nefa ange elah tamin'ny mbola teo anatrehan'i dada sy mama tany ambanivohitra tsy nanao ohatr'izany mihitsy e! Fihezan'izy eo tany ambanivohitra ko! Efa hafa mihitsy amin'izao ry bavy a! Jereo! Sa ve efa mpianatry ny université tokoa dia tsy miraharaha fa dia miliba sy manao izay karazana ditra rehetrarehetra izao e! Tsarovy tsara fa dieny izao mbola mpianatra eny amin'ny université izao elah a! No mitady eo pefy amin'ny fitondran-tena maloto sy maditra dia ho hitan'lah fa hidi-kizo ny fiainan'lah any aoriana any. Humm, manomboka indray mialy sy ny kabariny. Fa hidi-kizo ahoana koa ny fiainako amin-dry e? Hita fa zany ko! Mba asivo vidiny ihany ireny anatra nomeko an'lah ireny. Amin'ny maha mpiray tampo antsika mantsy dia tsy sasatra mihitsy aho miteny sy manoro. Ka aza rohitina be ohatry ny siligôma ohatr'izany ilay izy fa mamono amin'aina be rangaha! Fitiavako an'lah mba hahita fiainako avy mamiratra anie ny anton'izany e! Anjaran'lah sisa ny mieritreritra raha hankatò na tsia. Oh, vita androany lesy ny exam Rarija. Milay a! Kanefa aza misioka aloha raha tsy tafavoaka ny ala bainina a! Ny résultat hivoaka eo koa tsy hain'lah na handamoaka na ahoana. Shh! F'inona ny hivakian'ny lala tety amin'izany e? Rehefa vita fotsiny aloha ny exam dia efa ça va. Izay ahafahana manala azy mikaroka fahafinaretana izao no tadiavina. Sady za efa nitady toerana milay be ahafahana manala azy a! Hum, dia nahita elah? Rehefa mitady dia mahita letsy a! Dia aiza izany tsika ny handeha ka? Any atsimotsimo any ilay izy e! Somary mihataka kely amin'ny ville fa tsy dia lavitra. Ka izany ve lesy tsy hangingina be Rarija? Tsy milay indray mantsy raha vao ambanivohitra be ko. Ho hitan'lah eo fa mandamina be zany e! Le izy anie hoa tsy dia lavitra ny ville e! Ok ary ko! Ary ry zalahy miara-mibôsy zany ahoana ka? Mbola hieritreritra hono ry zalahy fa miankina amin'ny saosy ihany io ko! Hay! Fa hono hoa lty? Dia ahoana marina zany lty ny vola hoentina mirevy any ka? Eo indrindra tsika izao! Fa ahoana? Ny ahy zao ohatran'ny manifinify ny volako ao a! Aiza! Dia za rery zany miantoka ny revy rehetra aminà? Tsy mety zany Rarija a! Calme aloha elah a! Asika anie mifanampy fa tsy hoe hifanambaka akory e! Samy mpiakambo zao ihany ve letsy dia ahoana no hifanao an'izany a? Ka zay mantsy ko! Dia zao letsy a! Misy maizina dimy aty amiko fa ohatrinona ny any amin'lah? Hay! Aty amiko zao misy 300 000. Dia ohatran'ny misy 200 000 izay koa ohatran'ny ao raha tsy diso aho. Terre angaha aloha ampio an'izay dia atao misasaka fotsiny dépense izay lany avy eo a! Dia onerako ny an'lah rehefa mandray bourse tsika amin'ny manaraka. Ok fa tsy maninona izany e! Fa tandremo ny ahy tsy averina a! Fa le ty koa ve tsy matoky an'ilay bandy akama e! Oviana ary za mbola mi-blague tamin'lah? Ka ny haka an'ilay vola ao am-bovonay ao izao no tena ohatry ny mbola tantara be Rarija a! Indrindra raha fantatr'i bavinay. Ataovy letsy ze mety a! Ny moto an-dRabainina ary izao indramiko hoentintsika amin'io. Lasantsy koa etsy andaniny tsy maintsy atao plein tsara. Humm, eny e, zay zany fa milamina ny amin'iny. Mialy a! Ahoana? Efa handeha nga ndry izao? Ie, efa hiainga mihitsy aho fa misy inona? Aa ka, saika mba hangataka vola kely amin-dry fotsiny aho akia. Vola? Atao inona? Misy ilako azy e. Ka raha tsy fantako mazava tsara ny ilan'lah azy dia tena tsy afaka hanome mihitsy aho ka. Iza no mahita raha hanaovana rendrarendra indray izany? Sa dada sy mama ange ka tsy mandefa vatsy ho antsika intsony raha tsy amin'ny volana ambony indray e! Za ve dia adala amin-dry handanindany vola amin'ny tsisy dikany fotsiny ry Mialy a! Iza no mahitako? Fa ataon'lah inona anefa izany e? Fa hoe misy ilako azy hoa! Ny tena marina hanaovako impression fa hamoaka boky aho nefa ny eto an-tanako tsy ampy intsony e! Ny bourse koa mbola hain-dry ihany fa mbola ho ela vao hivoaka. Hay! Raha izay kosa angamba dia tsy sarotiny aho ka! Dia raha tsy niteny aho izany izao dia tsy nino ahy mihitsy izany ry! Ny sady saika tsy hanome koa. Izay kosa aloha dia marina e! Hum, mba matokisa ihany hoa an'ilay bandy fa inona ary ity? Ohatry ny hoe efa dia olona mpanao ratsy ireny mihitsy ilay olona aminareo. Ka rehefa mangataka ry Hery dia atao mazava tsara ny antony a! Sahala amin'izany koa izao no tokony hataontsika rehefa mangataka amin'Andriamanitra. Izay indray! Inona koa izao no idiran'Andriamanitra amin'izany? Ka raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika dia mihaino antsika Izy ko! Eish! Hay ve izany e! Ary omeo amin'izay aloha ilay vola ka! Sao koa dia tara eto ihany aho! Za mbola maika handeha hanao impression. Ohatr'inona ary ilay vola ilain'lah e? Ataovy 150 000 na tonga rangahy dia feno 200 000. Andry kak ô! Fa dia vola be inona izany ry Hery a? Fa boky firy pejy no avoakanao? Ka matevitevina ihany ko! Sady misy en couleur maromaro mihitsy. Marina tsy lasan'izany daholo ny ampaham-bola raha izany. Humm. Ary aleo araha-maso tsara amin'izay ny akamy mialy an'ilay vola. Amin'izay mora foana ny ahitako ny fitoerany rehefa miverina ato an-trano aho rehefa avy eo. Fa tsy maintsy alaiko ny ambin'iny ho entinay sy Rarija e. Eiss. Nitady ialahy ka nahita ity Rahery a. Aiza ny tsy hanome eo ndry ry bavy rehefa hitadiavako fika a. Mibandy koa nge tsy very mandeha izany e! Mandeha mandeha! K'aiza izy izany Rarija a? Ah, dia ahoana e? Vita iny exam fa ahoana amin'izay ny pro antsika? Akinina moa fa tonga ilay nandrasana ko. Efa tsy andriko mihitsy a! Atra ty io ry ty a! Ka inona moa izany fa andao izany andeha haingana ko! Ah, fa tsy aleo aloha alamina faraparany ny preuve minga? Zao ary e! Efa any amin'lah le vola a! Le hoe irevena ve? Le ty koa letsy! Hita fa irevy no atao any k'inona ary ty mody fanina ty? Fa efa aty fa zao aloha a! Tandremo aho tsy averin'lah ny volako a! Io indray le ty fa tsy mahatoky anah! Aza atao an'izany rangahy le bandy akama fa tsy. Aa tsy hoe izany lesy fa nanaitaina be ange lty ny nakako an'le vola tao an-tranonay e! Za ary nahavita namitaka an'i bavy mihitsy ko! Milay rehefa miketrika lesy a! Angaha vitan'izany fa mbola nalaiko antsokosoko tao koa nge lty ny ambiny e! Ess! K'inona izany fa dia tampina ny daoniko! Aza manala aho fa tsy maintsy averiko ny volan'lah rehefa manana aho e! Humm ok ary e! Sady iny moto hoentintsika koa anie efa vonona tsara e! Sûr mihitsy e! Ary ahoana hono ry lerony ka? Hiaraka amintsika ihany nga sa? Ry zalahy hono tonga dia any e! Ny daban-dRatsoa hono mantsy no andehanan'ireny any. Hay! Fa efa hitan-dry zalahy izany ve aloha ilay toerana e? Hitany io e! Rehefa tsy hitany ve tsy hitady ry zalahy? Izay mitady ihany koa nge no mahita Rahery e! Sûr mihitsy lesy ra Rija. Dia miomany lah fa hahita ambiance milay be amin'ity a! Oh kay e! Oay! Ol ty ra Rija! Ah fa misy inona lty? Tena bavinay ry fa andao aloha hipaha kely ato ambadika ato sao hitan'io. Mialy ve? Le ty koa lesy zany! Hita fa mialy ko! Iza ndray ary e? Kozy ve? Andao ary hialy e! Ao miakara ialahy ato aoriana dia velomy maingana ity moto ity. Ao re, rapide lava sao dia kobony aty any e. Zay vao io indray ny sary lemina migafy antsika eo. Lasa tsika e. Karoito amin'izay lesy fa taraiky be e. Aiza ihany ary Hery no mbola tsy tonga? Ny andro nefa ity efa miha hariva ihany. Marina raha tsy manao izay mampitebiteby anah mihitsy ilay zalahy iny ka. Ohatr'izao nefa omaly efa tonga tato an-trano. Aleo hoe handramana antsoina amin'ny telefaonina. Eshi. Hay kay moa ity telefaoninako ity koa ara tsisy batterie intsony. Nefa ity ny jiro tapaka. Mba loza koa ity hafitsiko ity delestage lava ity ka. Marina raha tsy afaka adiny roa any io jiro io vao miverina. Raha hiverina koa aza. Dia inona re izany ny ataoko e? Aza hita ka maninomanina any iny anadahako iny. Andriamanitra ô, arovy Hery. Dia tsy hiantso ve nefa izy raha sanatria ka misy inona ka? K'inona moa na niantsoany anah aza tsy misy fa ny telephone tsy mandeha ko. Ah, aleo mihitsy aloha avadiko ho vavaka izany tebiteby sy ahiahiko izany ka. Ohatray ilay ity e! Fa ahoana ity Larija? Grave be letsy Rahery a! Tena misy simba ity moto ity a! Aiza? Dia ahoana ny fika amin'izany ka? Tsy clé fa tsy maintsy hoe taritina ko! Ka zany ve lty ho poince sa? Tsika anie lty ka ety any kodahoda be ety Rarija e! Dia ahoana raha misy manafika aty tsika mitsanona amin'izao? Sady amin'izay le toerana ozy izy elah mbola lavidavitra. Mbola ela mihitsy aloha vao tonga any raha izao ny fandehany e! Eh ty e! Ny andro ty mihariva ihany. Marina raha tsy ry lerony ary zay vao tonga any. Ka ty moto ty tsy afaka ariana aty tsinona ko! Tadiavin'ny lahy ho tapaka eo ny tendako raha avela aty ty moto ty! Sady amin'izay koa ny moto an'lah moto tsisy taratasy akory. Ka tsy tao an-dohako mihitsy lesy nitondra an'ilay taratasy ny fa nikoropaka maika be hamonjy an'ilay examen tamin'ny maraina koa za! Eny e! Fa ahoana zany raha misy polisy na zandarma misava ka? Zay tsika sy elah vao lazain-dry lerony hoe nangalatra moto. Le ty koa letsy, tsy ze hahatongavana amin'ny toerana aloha izao no heverina fa mbola ilaozan'lah manome tsiny anah ihany. Ka lah tsinona ohatry ny tsy matotra ko. Anarany mba hoe hitady feeling vita exam kay zao mahita sampona ty. Zao mihitsy ny ahy le tsy reveko ra Rija. Ka fidy noir ve? Tô za ndray no omen'le ty tsiny eto. Ka ianao ohatran'ny manao fika masisiko. Soa ihany koa aloha fa tsy nisy joba niaraka tamintsika fa raha tsy izany ngamba dia fahafaham-baraka teto ny hita e. Inona no ivakiako loha amin'izany fa ny ahy zao izay ahitana feeling aloha zao no tadiaviko. Ol ty e! Vita ve fa ohatran'ny mihamaizina ihany nge lty izany andro izany Rarija e! Maninona anefa raha ndao hanao auto-stop tsika sy elah e! Tsy hisy handray foana ve? Ko raha tsy venance izy amlako. Ao aloha ary eto ny jiron'ny phone an'lah hitsilovana ny lalana fa tsy. Eny ka tsy maintsy atosika moa izany tiako. Ny phone-ko koa nefa efa kely sisa ity dia ho lobaty a! Ka ary eto aloha le jiro dia ampiasaina indray izany ny ahy rehefa maty ny an'lah e! Marina letsy tsy efa mitaitaina be zay bavinay any an-tanàna any. Za mantsy tsy niteny taminy hoe tsy hody ao Ambovo androany. Ny an'le ty koa letsy. Zany ve dia esana saina? Aiza moa ialahy no hahita fafiny amin'ny fiainana ko izay zavatra tsisy dikany izao tadiavin'lah blème daholo. Humm ka tsy ao amin'lah marina ny toerana dia hain'lah ny miteny Rarija. Ka aleo aloha izy ho any dia tsy olana e! Ary eo aloha dimbiasan'lah indray aho hitarika an'ity moto ity fa tena valaka be mihitsy ah! Le ty, zay koa hono le ty dia valaka sady. Le ty koa mba kely aina tsy. Samy taky ny sigara fo an'lah isan'andro. Ka ao ary tariho dia hita an'lah eo zany e! Ao elah hitondrako azy fa tsy. Dia dimbiasan'lah indray aho rehefa valaka a! Elah ary zay sahady dia efa mikonainako. Ny lalana aza anie lty mbola tsy misasaka akory e! Aha! Ataovy resaka razoky kosa Rarija a! Mba marina e! Za ve Rahery dia hiblagy amin'lah amin'izany a! Tsy hiezaka intsony kosa izao e! Sa izao tokoa ilay hoe nidiran'izay matsatso tsika mitsam? Nga zany ity eritreretina intsony a! Andriamanitro ô! Dia tena mbola tsy tonga ihany i Hery hatramin'izao. Fa lasa aiza ary izy e? Efa impiry niantso azy tamin'ny telefaonina aho fa tsy mandray mihitsy izy. Aleo aloha insistena ihany ka. Tena izao mihitsy ilay toe-javatra tsy tiako. Sady tsy mandefa message farafaharatsiny fa dia mampitaitaina olona fotsiny. Ah, izay fa misaonina. Mbola tsy mandray foana hatramin'izao. Andriamanitra ô, enga anie mba handray amin'izay izy amin'ity. Allô? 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 Ahoana ry Mialy a? Maninona no tsy mandray telefaonina mihitsy e? Fa aiza ialahy izao? Tena miala tsiny akia ry Bavy fa tsy tafody andro any a. An? Maninona tsara? Izany hoa! Adinoko nilaza tamin-dry tamin'ny maraina fa tsy tafody a. Ô ry Hery a! Fa elah ve mivazivazy sa ahoana e? An? Za koa ve dia hivazivazy amin-dry amin'izany ry Mialy a! Tena resaka matotra izany ataoko izany. Dia aiza anefa elah io izao? Ah, miaraka amin'ny namako aho izao e! Hum! Hanao ditra sy hadalana indray mantsy ianao ry Hery a! Aiza kosa e! Mba manalaza miaraka amin'ny bandy akama fotsiny aho akia! F'inona mihitsy no tena tediavin'lah ty e? Ha! Fifaliana no tedaviko ko! Ary inona koa ary ity miaka-pofona be ity? Fifaliana avy amin'ny rendrarendra anaovana hagegena sy hadalana? Za indray bavy fa hikabary sy hanao moral ary toriteny. Tsy te hahalala an'izany aho. Modia elah haingana izao dia izao raha tsy te hahita loza. Aa ka rahampitso aho vao mody hoa. Sady za koa rangahy tsy sakanandria amin'izay tiako atao izany e! Ambiance koa no tadiaviko fa tsy loza izany e! Zay fa tsy. Allô? Allô? Tena notapahany marina le antso. Ah, tena ditran'olona re izao ka. Tsisy dikany taminy akory ny fitaitainako tato. Tena miaiky an'iny mihitsy ahako. Tsy hitan'lah zany Rija fa minominona be vavinay teo. Izany ve ataon'lah gaga e? Fombany ihany re. Antra, tsy hain'lah raha hotenenin'i Rabainina sy Rabofina ihany ny hadalantsika ko. Zay vao asa angamba ze hanjo anah. Sady iny bavinay iny koa nge lty grave be raha hitatasika e. Na ny paoziny aza ko. Fa tena ohatry ny tratra hariva be nge lty tsika izany Rarija e. Ka ny lalana ary ity vao misasaka angambako. Ny fety any amin'ilay toerana koa ngamba izay efa manomboka. Fa jereva zara raha misy fiara mandalo intsony. Ny andro efa maizim-be tsy hifankahitana. Ny jiro koa ty efa ho faty daholo. Tara aloha ao dimbiasy indray hitarika an'ity moto ty ka. Tarito ihany aloha fa dimbiasako ialahy rehefa atsy aloha atsy e. Zay ialahy dia mitady ho fetsy indray a. Ka mbola maka bahana tsara lesy za a. Inona akory fa mody fanina ilay ty. Ooh lty Rahery a! Inona lty izany ohatran'ny mikotaba be izany? Eny hoa, fa inona marina izany? Henon'lah ve izany e? Fa za ve marenina amin'ny lanitra haino an'izany e? Avy aiza ny fandrenesan'lah an'izany ka? Andraso aloha, ohatry ny ao aloha ao izany Rarija, marina e! Oh, hay le ty e! Sady ohatry ny misy feo am-basy mipoaka le ty izany Rarija! Marina raha tsy andian-dahalo manafika izany a! Dia, dia ahoana ny atao fa ny manatona aty amintsika ange le izy e! Ho faty eto tsika Rarija a! Ka tsy hitako izay atao amin'izany ko! Loza ity marina! Aa, andao lesy handositra! Marina e! Dia ahoana ity ty moto ty Mahery e? Ka aleo eo fa ny aina lesy ny avotana. Aa tsy lasa izany a! Ty tsy azo ariana fa tsy maintsy taritina ko! Iza no tian'i lahy ho bedesin-dRabainina eo? Aa dia eo izany ialahy sy ny moto an'lah fa za hitsoaka any anaty kininina any ka! Za lty mbola tsy te ho faty Rarija. Ol ty Rahery e dia hifandao izany a! K'efa hoe avelao eo io fa andao hanavotra aina fa le ty koa izany efa mihagaiky nge lty izany feo am-basy izany e! Lasa ka! Iza no tadiavin'ny lahy voatifitry ny dahalo eto? Oh Rahery e! Rahery! Rahery oa! Oay le ty e! Tena efa areti-manatona areto ny andian-dahalo! Inona izany ny ataoko? Oay! Tena misy mitifitra! Ah! Marina tsy tafiditra aty anaty kizo be aty za zany. Sady zay tena. Tena aty anaty ala be aty mihitsy. Tena zao elah ty Rahery vao tena hoe very ka. Tena hifanena amin'ny mpamosavy aty raha zao ny fandehany a. Ohatry ny matahotra zany. Dia aiza zany ny alehako? Rija koa tsy fantatra na nanaraka ihany na nandeha nankaiza fa nifanehitra tamin'ilay andian-dahalo teo dia ohatry ny tsy hitako izay nalehany. Oay! Iny no ohatry ny aloka mainty be niserana teo iny. Mama! Jereo fa misy zavatra mihetsiketsika be io ambadiky ny hazo io izany. Tena izay aho vao hahita ny tsy fahitako eto. Andriamanitra ô, ampio ahy e! Sady ohatra mivoraka be daholo anie izany lohako izany e! Fa, fa iza koa izany olona mimeme izany e? Izaho ihany aty a! Fa iza izany e? Iza izany hoa? Rarija ve izany e? Ramatoa ihany no mianina a! Aa! Iza tsara e? Ramatoa! Fa tena ve marenina e? Sa lalodalovana? Mpamosavy? Mpamosavy ve izany e? Voalazan-dRabe tsara mihitsy! Fa ahoana? Efa vonona? Fa vonona ahoana koa e? Ho an'ny kilalao ry a! Sady za efa ela no tsy nitaingina. Fa ho ataonao inona izany e? Aa, ambay rangah fa za mikitikitika e! Ha! Fa zanak'izy tena ry sava aza andoha eo a! Ity! Kay! Tena fialahany tamaina mafy be a! Ohatran'ny fanina anie za zany e! Fa maninona no dia mamely tampoka ohatr'izany e? Taona tena fa ataoko mahita an'io! Aiza nareo no tokony ho tenenako? Very lalana! Tena ho fatin'ity eto ary zao no mitohy a! Inona re ny ataoko e? Aiza nareo ty fa aza midorororo eo a! Azako tena an'io! Mifona re tompoko ô! Tena mifona marina e! Mifona mifona inona e! Tsisy afa-be ny an'ity a! Sady za vao tena matsiro ny lalao! Ka aza ampijaliana re aho fa marary daholo ne zany vatako rehetra zany e! Mbô marina e! Inona? Tsy rarahako zany ry anona a! Ka tsy tena fa mpamosavy anie ry ty tsy mahamela mahazo zany e! Tena maty aho! Dia androany ve zany sisa ny fara-fahaveloman'i Lara hery? Andriamanitra ô! Mba vonjeo aho e! Arety za tsy misy soavalety fa tsy any mirediredy eo ity a! Ao haingana! Haingana hoa a! Ary zay baiko dia tanterao haingana! Haingana hoa! Aa! Maty aho e! Tena maty aho! Aoka re marina e! Matsiro sa tsy matsiro? Gauche! Gauche hoa! Ary gauche ny lehibenao ity a! Ka! Raha nampoiziko ohatr'izao dia naleoko ihany tsy nandao an-dRarija ka! Izao aty soavalin'ilay kala-mpamosavy tsy vanona ity ka! Droite ve izao? Avy eo dia tena mamparihy amin'ny fasana ary! Aa! Any inona any nefa e? Ay! Tsy raharaha intsony izany fa izay asaiko atao atao! Sady mafimafy no mety misy fotoana rehefa avy eo! Ay! Fotoana? Fa fotoana ahoana koa e? Fotoana iarahana amin'ny ekipa neny ity! Fa angaha koa misy an'izany e? Oudry! Miara-rona ry anona ny dikan'izany a! Ary haingana mandehana malakilaky fa rotsavaka io tena! Ay! Oh, tena henjana ity! Tena mbola tsy nahita ohatr'ity hatrizay niainako. Maty aho e! Ohatran'ny mivadibadika izany foana fotsiny aho fa tsy mety mahita tory mihitsy. Ny masoko fotsiny no mavesatra eto nefa ohatran'ny tsy mety rendrika akory. Any amin'ny hery foana ny eritreritro sy ny saiko. Marina raha tsy tena misy mahazo an'iny anadahako iny any ambadika any. Tena misy zavatra mampanahy anà mihitsy. Aleo aloha andramana soana ihany ka. Ny andro koa ity efa hadiva ho maraina. Ha! Tena tsy mandeha. Ary maninona moa raha tonga dia i Rija no antsoina e? Mino aho mantsy fa tsy maintsy tafiaraka any izao ireny. Aleo aloha andramana. Humm. Tena tsy mandeha koa na ny telefaonina an'i Rija ara. Andriamanitra ô! Na hankaiza ary i Hery? Tena misy zavatra manindry mandry ahy mihitsy izany ka! Sa lasa any boite de nuit? Mety variana mirevy sy manao rendrarendra indray angamba. I Hery koa anie dia tena tsy laitra tenenina mihitsy e! Efa impiry anarina fa henoy izany ry hazon-damosiko. Tsy maintsy andraisana fepetra mihitsy iny fa tena tsy lasa intsony izao ka! Mitady izay hampatezitra ahy mihitsy fa tena ataoko mahita rehefa tonga eo. Tsy misy adalaina intsony eto. Kay! Maty aho! Ary fa aiza izany? Ary iza iza ianao? Dokotera mitsabo anao fa aza mihetsika mahery aloha ianao e! Aa! Dokotera? Fa, fa naninona? Nisy namono ianao dia naterin'ny fokonolona taty amin'ny hopitaly mba hotsaboina e! Fa iza ny anaranao raha tsy mahadiso? Hay! I Hery ny anarako tompoko. I Hery? Ie. Mbola tena reraka ianao ka! Tsy tokony hiresaka be loatra aloha. Saingy mba hanontany anao ihany aho hoe iza no havanao na fianakavianao akaiky ety? Ah, dadanay sy neninay any ambanivohitra fa ny anabaviko no eny amin'ny cité Ankatso eny no mipetraka. Dia iza ny anaran'ilay anabavinao ka? Ah, i Mialy, Mialy ny anarany tompoko. Ay, voaray izay fa matoria amin'izay ianao fa ianao anie ka tena mbola reraka be mihitsy e. Fa hono hoa dokotera azafady e, naninona hoa za e? Tena tsy misy tadidiko nge izay nanjo ahy e! Ok aloha aza izay fa rehefa salama tsara ianao dia afaka miresaka momba an'izany tsika e! Izay hahasalama anao aloha heverina. Hay! Eny ary e! Dia misaotra anao dokotera. Izay ary e! Aleo fa hiezaka ihany koa izay hanao izay hazahoana ilay anabavinao an! Tsy maintsy atao mantsy izay hahatongavany aty mba hanampy amin'ny fikarakarana anao. Ianao rahateo tsy maintsy andrasana. Dia mankasitraka indrindra dokotera. Ary maka aina tsara dia aza alefa lavitra aloha ny fisainana e. Zay dokotera koa handalo eto foana hizaha ny toe-pahasalamanao a. Manahoana dokotera? Za le nantsoinareo tamin'ny telephone tamin'ny maraina teo. Iza moa? Mialy tompoko. Hay ianao le Mialy? Ie, za indrindra tompoko. Za no anabavin'i Hery. Ka mandrosoa ary aloha ianao ato amin'ny birao dia mahazahoa seza e. Misaotra tompoko. Eh, ka zao ary. Ahoana izay dokotera? Mitonia tsara aloha ianao fa aza taitaitra be ohatran'io e. Fa nanahoana anefa aloha ilay anadahiko ao dokotera? Maty ve sanatria? Aa, aza tonga dia mieritreritra an'izany kosa aloha ianao e. Velona soamantsara ny anadahinao ka. Tsy misy tokony hoe hampanahy aloha raha ny fahitana azy e. Izany ve? Misaotra an'Andriamanitra. Mbola mitsabo aloha izao tsika ary mangataka amin'Andriamanitra mba ho sitrana soamatsara izy e. Ah, marina izany. Fa inona marina hoa no tena navoana azy e? Rehefa nataonay ny fizahana dia nisy namono ny anadahinao e. Feno ratra sy mangana avokoa mantsy ny tenany manontolo. Ahoana tsara hoe dokotera? Mitonia hoa ianao aloha fa inona ary ity taitaitra be ity? Dia sanatria ve ka novonoin'olona tany izy e? Zay indray aloha no tsy fantatray e! Tamin'izy vao nahatsiaro tena aza anie tsy mahatadidy izay nanjo azy akory e! Olona sendra nandalo teo akaikin'izany fasana izany hono no nahita azy efa nitsirara be teo dia izao naterin'ny fokonolona taty amin'ny hopitaly izao izy. Soa aza fa mba avotra soamatsara ny ainy. Raha izany ange dia mbola famindram-pon'Andriamanitra izany nahavelona azy ry dokotera e! Ary maninona moa raha anontaniana azy izay nahazo azy e? Aa! Oka mihitsy aloha fa izy ara mbola reraka be ko! Ny heriny koa mbola marefo e! Enao tonga eto aloha izao dia efa zava-dehibe ihany koa. Soa ihany koa aza anefa hitanay tao anatin'ilay puce ny laharan'ny findainao e! Nanontanianay azy mantsy izay havany mety hoe akaiky azy dia ianao no noteneniny. Ka za sy izy ange samy mianatra eny amin'ny université dia miara-mipetraka any amin'ny cité e! Hay! Ty ary le telephone sy le puce aloha omeko anao e! Ilay telefaonina ohatry ny efa simba fa ilay bus no mbola mandeha a! Dia maninona ary reto no tsy very raha ohatra hoe nisy namono izy ry dokotera? Ka na zay koa ary ange gaga amin'izany e! Sa ve ny fofony eny mihitsy no tena nikendren'ilay fahavalo? Tena zay indray aloha no tsy fantatro mihitsy a! Ka. Ay. I Hery? I Hery a! Mialy. Efa nanahoana izay ianao? Marary be manakitsako aho daholo ny vatako iray manontolo. Ay, ny lohaliko koa izany tena mangirifiry be ahy mihitsy. Fa naninona ialahy e? Ka tsy haiko re ry Mialy hoe naninona aho. Dia tsy misy tsaroan'lah mihitsy kosa raha ve izay nanjo an'lah tany? Tena tsy tadidiko ahy. Mba lalina koa izany ka. Misaotra an'Andriamanitra aho raha tsy maty fo aman'aina tany elah. Ary Mialy a, fa nankaiza ary Rija e? An? Fa angaha nareo tsy niaraka tany amin'izay misy anareo tany ka? Aa, ary, ary ilay moto? Moto? Moto inona? Hay efa miresaka ny mararintsika ato. Ee, efa taitra dia ohatran'io mi-delire io izy dokotera. Na izany aza aza ampiresahana aloha izy e. Aleo hiverimberina tsara ny ainy izay vao mba tokony miresaka be nareo e. Eny tompoko. Fa zao an, misy fanafody izay efa nosoratako ato amin'ity ordonnance ato ity an, io ny anarany. Dia tsara aloha ianao no mividy an'izay vetivety any amin'ny pharmacie fa ato aminay mantsy tsy misy an'izy ity. Ay! Fa lafo be angaha ny vidin'ity fanafody ity? Somary lafolafo ihany aloha e. Aleo ary fa handeha hividy an'ity vetivety aho e. Soa ihany aho fa nitondra vola misimisy. Ary Hery aloha aza dia mbola miresaka firy e. Enao mantsy mbola marefo ko. Fa fa rahoviana zany dokotera no mody? Enao ara mbola tsy salama akory ko dia ahoana e? Sa tsy te ho sitrana enao? Ka tsy satriko ara ve dokotera hivoaka ato haingana? Dia mivavaha ary aloha mba ho salama haingana enao e! Izahay mantsy mpitsabo fotsiny fa Andriamanitra no tena manasitrana ko. Eny ary e, marina izany. Ka zay aloha fa mangatsiatsiahy e! Aza adinonao ry Mialy no mandalo ao amin'ny biraoko rehefa voavidy le fanafody a! Eny dokotera. Ao, ao aloha ianao mihinana an'ity fanafody ity fa tsy maintsy hohanina hono ity hozy dokotera. Izany ve? Ao mba hareno ary aloha za e. Ao, ao ary e. Ah, moramora ihany ry Mialy a. Kay. Eh, raha mba nanaraka ny teniko mantsy ianao ry Hery a, tsy nahazo fahasahiranana toy izao tsika. Ny an-dry koa izany. Mbola mandatsa ihany ko. Hita fa zaniko. Ka nga fidinao ahy zao ry Mialy a. Sitrapon'iza anefa e! Zao hitanao tsara ny vokatry ny hadalana sy ny ditra notadiavinao. Ary ao, hohano aloha ity fanafody ity dia lanio ity rano iray vera ity. Sady raha tsy vitako irery ry Hery ny fikarakarana anao aty amin'ny hopitaly aty a, dia miala tsiny aho fa tsy maintsy miteny an-dry Dada sy Neny any ambanivohitra aho. Ny vola koa ity mandeha ohatry ny rano amin'ny vidim-panafody. Zay. Ao ary aloha amboarina kely ity ondan'lah ity dia hiresaka kely mihitsy tsika e. Zay. Mety izao ka. Hay, dia izao. Araka ny filazan'ny dokotera tamiko an, dia teny Ambodifasana hono ialahy no hitan'ny olona nitsitra be. Dia zareo nanatitra an'lah taty amin'ny hopitaly. Aa! Maninona ry Mialy? Zany e! Dia tsy tsaroanao mihitsy ve hoe inona nahatonga anao hitan'ny olona teny Ambodifasana ry Hery a? Aa! Aay! Zay vao tadidiko. N'inona? Andrikaky ô! Hay ve izany nahazo an'lah tany e? Dia ahoana avy eo? Dia rehefa tafatsoaka tany anaty kirihatr'ala maizina be tany aho dia. Fa nihatra tamin'ny mpamosavy tao anaty ala be tao. Zay nenao. Ka tsy nampoiziko mihitsy anie ry bavy e. Za aza tena tsy nieritreritra an'izany mihitsy. Dia ahoana ny tohiny avy eo? Hain-dry ihany fa ny mpamosavy tsy mamela mahazo izany e. Tena ataony kilalao tao anaty ala mikitroka tao aho. Sady zay kay fasapasana be koa kay io toerana nahitako azy io. Dia ohatry ny ahoana izany izany hoe lalaovin'ny mpamosavy izany ka? Ka ny soavaliny sy ny tengitengeny any ary bavy a! Nga vitan'izany raha nataony amin'izay tiany nanaovana ahy teo ny tenako rehetra. Andrekako ô! Mampalahelo koa izany. Zara aza moa mba tsy naron'ny tany ny lelanaoko. Difin-janahary akia no tsy nahafaty ahy. Ny daroka nanaovan'ilay mpamosavy amin'izany efa tena nihatra aman'aina mihitsy. Moa za koa tsaroako ohatry ny tsy tompon'ny tenako intsony fa mivoraka be daholo. Ko elah koa nge efa eo an-tanànany ka afaka hanao inona intsony moa e! Ka le mpamosavy aza ozy ndry tena faly avanja mihitsy ko! Avy eo notereny nitondra azy teny amin'ilay fasana nahitan'ireo olona ahy dia teny hono ny fotoanany amin'ny ekipan'izy rehetra. Izany ve? Tena ohatran'ny tsy mampino koa izany zavatra tantarain'lah izany ka! Dia ahoana ny tohiny? Humm, tsisy tadidiko intsony ny tao aorian'izay e! Tsy fantatro intsony izay nanaovany ahy teo. Iza koa moa no nahita raha nanaovany angaredona tao ilako? Ka izay mihitsy e! Mino aho fa izy rehetra mihitsy no iray nitambatra tamiko teo. Misaotra elah an'Andriamanitra fa tsy niain-dehibe ny nanaraka tany. Soa ihany koa aza fa mba nitsetra ny fokonolona ka nanatitra anah taty amin'ny hopitaly taty. Ee, tena isaorako an-dry zareo mihitsy aloha izany e! Za zao efa nanay mihitsy hoe sao dia niharan'ny fitsaram-bahoaka tany ara dia zay ny antony nanatsondro dokotera aty amin'ny hopitaly. Ka tsy efa maty ve akia raha zany no nitranga? Aa, soa aloha fa tsy zany e! Ary hono hoa, enao nga no naka an'ilay volantsika tao anaty tiroir iny? Aa, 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 Ahoana? Naka vola tao anatin'ilay tiroir ve hoa ianao? Tena tsy tadidiko izany ry Mialy a! Tsy misy tadidiko re! Fa tsy tadidiko ahoana koa ry Hery a! Iza no mahita raha naka tao ianao dia nodrevenao niaraka tamin'ny namanao tany? Tsory fotsiny ny marina. Gaga mantsy fa zara raha nisy sisa ny ambim-bolantsika tao. Ah ka za sy le namako aza ange tsy tafaraka indray e! F'iza izany? Ka erizako. Hey! Dia aiza hono izy izao ka? Humm, tsy haiko re ry Mialy a! Fa angaha nareo tsy niaraka ny tsy an'lah ahoana e? Ka raha tafaraka ve izay tsy ho niaraka ny soavalin'ny mpamosavy e? Humm, tena tsy azoko mihitsy izany ka! Fa angaha nareo mba nirita tsy hoe niaraka tamin'ilay toerana saika handehananareo ka? Ataoko tianareo miaraka foana hatrizay ko! Eny e! Fa za nandeha nitsoaka tany anaty ala rehefa nilaozako izy. Fa inona izany ny antony nisarahanareo? Ka nifanena tamin'ny andian-dahalo izay izay dia. Aa! Azafady dokotera a! Ahoana izay? Iraka avy any amin'ny brigadin'ny gendarmerie izahay, tonga eto aminareo mba hanao famotorana sy fanadihadiana. Aa! Famotorana? Famotorana an'iza? Le tovolahy tsaboina tao aminareo antsoina hoe Hery e! Izy le naterin'ny fokonolona teto aminareo iny. I Hery? Aleo asohako anao mihitsy ny kara-panondrona amin'izay fantatrao tsara. Ao e! Oay! Toa izy tokoa ty! Ka ahoana? Afaka atoronao ny efitrano misy anazy ato amin'ny hopitaly? Aleo fa za mihitsy no hitondra anareo any e! Fa zao kosa anefa, raha azo atao dia aleo tsy resahana maharitra be loatra izy. Hum! Fa ahoana dokotera? Ka tsy izany mantsy fa ny toe-pahasalamany tsinona mbola marefo dia marefo dia tsy maintsy kenakenaina ny heriny e! Izy rahateo mbola reraka be. Raha maninomaninona eo mantsy io dia izaho ihany no hisahirana eto ko. Aza manahy ianao e! Rehefa mazava avokoa ny valim-panontaniana andrasanay dia ajanonay ny famotorana. Eny ary ko! Fa hono hoa raha tsy mahadiso e! Sao dia raharaha momba an'le faty olona vao haingana kely iny no anaovanareo fanadihadiana amin'le marary ao? Hum! Fa inona no mahatonga ny dokotera hanontany an'izany? Ka indraindray sao dia misy ifandraisany ko! Ka ny vono olona anie be dia be dokotera e! Hainao ihany fa ny mamono olona zao ohatry ny mamono akoho. Ny fitsaram-bahoaka aza tsy lazaina intsony. Izaho mahita hoe tsy fananan'ny olona ny tahotra an'Andriamanitra no tena anton'izany e. Kanefa anie dia heloka eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy ny fanaovana an'izany e! Ary sady enjehin'ny lalàna ihany koa. Marina mihitsy ny anao dokotera. Mandrosoa ô! Izay ihany e! Hay, ahoana izay dokotera? Hono hoa, i Hery ve afaka anontaniana zavatra? Aa, fa zavatra inona dokotera? Momba an'izao nanjo anao izao ihany ka. Hay, tsy maninona fa afaka ka. Aleo ary fa ampandrosoako le zandary ao e. An? Zandary? Ie. Mitady anareo hono izy e. Fa maninona hono? Eny hoa. Ka hanao famotorana anao hono izy ry Hery a. O ry Hery a! F'inona indray no nataonao tany? Sao dia nanaonao foana tany indray ary ianao ity? Hum, tsisy an'izany ry Mialy a. Ka inona fotsiny izany no tadiavan'ny zandary anao aty amin'ny hopitaly ka? Ka za koa ary mba gaga amin'izany ko. Dia miomàna izany amin'ny enquête k'inona moa? Tena zay vao loza. Ary za ahoana ry dokotera? Ianao angamba mety tsy ilainy ka. Tsy haiko intsony taorianan'izay. Dia maninona moa ingahy no hitan'ny olona tena akaikin'ny fasana amin'ny maraina iny? Ka loza ange no nanjo ahy Rasifo e! Fa ahoana? Ka nataon'ny mpamosavy nahita faisana tao anie za e! Nilalaoviny ve izany sa ahoana e? Angaha vitan'izay nilalaoviny fa mbola ny soavaliny no nitengenany. Amin'io ny vatako rehetra mangirifiry sy tsapako maradratra daholo. Izany no tena hoe fampijaliana tsisy indra fo e! Dia ahoana ny tohiny avy eo? Rehefa tonga teny amin'ny fasana dia mbola ny soavaliny foana aho saingy tsy nahatsiaro tena tanteraka intsony aho nony avy eo. Dia tsisy zavatra tsaroako intsony taorian'izay. Dia ahoana raha maty tamin'izany ialahy ka? Ka zay izany ko! Maty izany ny anjarako ko! Dia tsy rototra akory ialahy miteny an'izany? Ka afaky ny haninona moa Rasefo rehefa maty a? Izany no alehany rehefa mitady ny tsy fahita sy manaonao foana lty a! Fa inona marina moa izany Rasefo ny anton'izao famotorana anah zao a? Sady ahoana ny ahalalanareo fa za no Hery? Ka tsy karapanondron'ingahy ty? Ao e! Aa! Ie, tena karapanondroko ity, fa taiza no nahitanareo an'ity? Hitanay teny amin'ilay arabe nandehananareo lty a! Angaha? Latsaka tany izany tiako. Ny paosiko koa moa ohatran'ny marivorivo izay ihany. Misaotra elah an'Andriamanitra mbola tsy maty fo aman'aina fa mbola velona ohatr'izao. Ary maninona moa lisany ny tana lavitra be tany no mandeha manala azy e? Sa any no nanaovan'i lisany ditra sy hadalana? Aa aiza kosa sefo a! Mba hoe saika nalaza fotsiny ne zay e! Mba mandiniha tena lesy a! Lisany efa mpianatra eny amin'ny université any dia mbola tsy mahay mitondra tena? E lisany ange no tonga amin'ilay fitenenana zao hoe nidiran'izay mahatsantso e! Zao nahita ny tsy fahita dia mitondra takaitra, tsy vitan'izany fa sady very namana. Aa fa very namana ahoana Rasefo? Elah Rasoa ihany fa tsy noverin'olona fa mpamosavy tratra maraina teny ambody fasana teny. Nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka teny elah. Eny e, fa ny teninao teo mampieritreritra ahy, le hoe very namana. Ka zay no iziko, very namana lah. Tsy azoko. An an, zay aloha fa aleo faranana hatreo ny famotorana an'lah e. Sady elah koa tsy mbola afaka miresaka be loatra hozy dokotera fa mbola marefo. Andraso aloha fa ny fanontaniako anie mbola tsy novalianao akory sefo e! Ho fantatra elah ihany izany fa aza manahy. Zay fa mirary fahasalamana dia mba miovà amizay lesy e! Ataovy anatra ho an'lah reny nanjo an'lah reny. Zao a! Miala tsiny aloha raha hitondra anao aty amin'ny efitrano aty ary Mialy a! Fa misy inona dokotera? Alohan'ny hidirantsika ato amin'ity hevitra ity aloha dia misy fanontaniana apetrako aminao e! Ahoana izay? Hono hoa, manana namana akaiky azy ve i Hery zandrin-dry io? Manana izy ka! Raha ny fahafantarako azy izao dia izay Rija izay no tena namany. Sady mpiara-mianatra rahateo mantsy zareo. Ohatry ny ahoana io namany io aloha e? Izany hoe ny endriny sy ny bikany ary ny tarehiny izany no tena tiako ho fantatra e. Izy aloha tena mbola tanora e! Raha ny endriny indray ohatry ny lavalava orona izay, ohatran'ireny karana ireny. Azo lazaina hoe bôgôsy ihany izy. Fa izy fotsiny somary kelikely vatana fa lava. Izany ve? Fa maninona dokotera? Dia izao ary e! Aiza ho aiza io namany io amin'izao fotoana izao? Ka araka ny fitantaran'i Hery tamiko ange dia niaraka hono izy roalahy fa nifandao rehefa nifanehitra tamina andian-dahalo teny an-dalana e! Dia izay anie no nahatonga ny fahavoazan'i Hery ohatran'io dokotera e! Fa ahoana no itenenanao an'izany ka? Ka i Hery tafatsoaka tany anaty ala tany fa natahotra novonoin'ireo andian-dahalo nifanena tamin-dry zareo hono. K'inona no teo fa nidirany tao anaty ala ketroka tao ela dia nisoavalian'ilay mpamosavy tao izy e! Tsy nahatsiaro tena saika maty mihitsy. Aa! Hay ve? Dia izay izany no nahatonga azy teny Ambodifasana? Izay indrindra dokotera a! Mba lalina izany. Loza notadiavina ny azy ry dokotera a! Vokatry ny ditra sy ny rendrarendran'ny zareo daholo izao no nahatonga an'izao. Izay ilay hoe nidiran'ny matsatso e! Tena hoe mangidy mafaitra mihitsy aza fa tsy matsatso intsony ko! Tsy izany mantsy fa saika andeha hirevy tany ireo kinanjo nataon'ny mpamosavy sy dahalo nahita faisana tany. Ka le tanora amin'izao mihitsy koa nge ny efa sarotra anarina sy mahazan-doha e! Zany mihitsy! Dia tsy hain'i Hery ve hono misy an'io Rijy io hoe nankaiza? Tsy haiko! Mety tsy hainy angamba. Ah, soa kosa ary dia mba. Mba ahoana dokotera? Ahoana re izany e? Lazao dokotera a! Misy inona? Zao ary e! Araho fotsiny izay alehako fa hiditra ato amin'ity efitrano ity amin'izay tsika dia aza mataotahotra mihitsy aloha a! Eny ary e! Andao ary mandroso e! Fa inona ny ahy dokotera? Andao fotsiny dia hitan-dry eo e! Marina raha tsy mampatahotra ihany izy izany ka! Ouh! Tonio tsara fotsiny ny fo dia atanjao ny saina. Tsy misy tokony atahorana ato. Andriamanitra ô! Fa ho entin'ity dokotera ity ho aiza ary aho? Te hanao inona ato anefa? Kely sisa dia ho tonga tsika e! Ary ohatry ny mamofona formol be ange ity hevitra ity izany e! Tena aza hita ka ho torana eto ity marina. Ry lanitra ô! Fa haninona isika dokotera a? Aza taitaitra aloha ianao fa mitonia tsara fotsiny e! Ka matahotra ako! Raha azoko tsara anie izany dia tranom-paty ato e! Ie, azonao tsara mihitsy. Ary hitady ny marina no mahatonga ahy hitondra anao ato e! Ka tsy razana ve izao ireo mitsotra lava be misarona lamba fotsy eto anoloantsika ireo ry dokotera? Fa manina eto tsika ka? Zao e! Sokafako ity an! Dia jereo tsara raha fantatr'i ndry na tsia ity razana anankiray ity. An! Fa. Aa! Vonona? Eny ary e! Sokafo e! Ao ary. Io le razana io. Fantatr'i Mialy ve? Andriamanitra ô! Fa toa i. Fantatr'i ndry nga? Ah! Andriamanitra ô! Torany ity. Garda! Garda, avia aloha mba ampio haingana fa torany ity e! Efa tsy maninona ianao? Ah, efa tsy maninona dokotera. Tadidinao ve izao ny zava-nitranga farany teo? Ie, tadidiko ka. Tao amin'ny tranom-patintsika teo dia nijery an'ilay razanany nampisehoanao ahy iny. Dia maninona ianao nitorana vao nisokafako ilay lamba fotsy nanarona an'ilay razana iny ka? Ka iny anie ilay izy dokotera e! Ilay izy ahoana fa tsy azoko e? Iny iny olona maty iny ilay niteneniko anao hoe naman'i Hery anadahako. Aa! Ilay hoe Rija ve? Ie! Iny ilay naman'i Hery niaraka taminy. Ka izy izany maty. Hay ve? Ary efa mahamahana amin'izany mihitsy aho. Fa ahoana hono nahafaty azy dokotera? Rehefa natao ny fizahana dia fantatra fa nisy namono izy e. Sady nisy nitifitra tamin'ny basy ka teo amin'ny fony sy ny ila-kibony mihitsy no voan'ilay bala. Ary izay moa izany nitarika ny fahafatesana e! Izany ve? Ary za mino fa momba an'io razana ao amin'ny tranom-paty io mihitsy no antony nanaovan'ilay zandary famotorana ny anadahin-dry teo. Tena izany mihitsy. Ary maninona no mbola tavela ao amin'ny tranom-paty tao amin'ny hopitaly tao ihany io razana io dokotera? Ka tsy nisy nahalala izay momba anazy tsinona ka. Na dia tamingam-pianakaviany hitady an'io razana io aza anie mbola tsy tonga taty aminay mihitsy hatramin'izao e! Handray. Ary tsy afa-miala tamin'ny nahafaty azy mihitsy ny anadahin-dry satria ny kara-panondrony no hitan'ny zandary tany amin'ilay toerana nahitana an'io razana io. Fa ahoana no nahalalanao an'izany dokotera? Ka nampiseho an'ilay zandary tamiko mihitsy anie ny kara-panondro nahalalany azy e! Hay ve izany e! Eny e! Asan-dry zareo koa izany ka rariny izy raha mitady ny marina. Asa koa izao na efa notenenin-dry zareo an'i Hery izany na tsia hoe maty Rija? Za aloha mino fa tsy noteneniny e! Raha vao teneniny azy mantsy izany dia soa vao mainka hampitombo ny tsy fahasalamany eo indray ny fahafantarany an'io. Nefa anie tsy maintsy ho fantany izany e! Na ho ela na ho haingana. Izay aloha dia marina e! Dia inona izany izao ry dokotera no tokony ho atao? Aleo fa zahay no hiteny an'i zandary dia anjarany indray avy eo no mandray an-tanana ny filazana ny havany maty. Za mino fa tsy handà an'izany zareo ka. Eny ary e! Ary aleo amin'izay aloha andeha hamonjy an'i Hery aho dokotera a! Sao dia mitady ahy mantsy izy. Ny andro koa ity efa hariva ka tsy maintsy hidiana ilay varavaram-pitaratra ao fa sao dia hidiran'ny moka ao izy. Andana ary dia mahereza e! Misaotra indrindra tompoko. Aiza ihany ary mialy no za rery ny avelany eto e! Vavy koa rangahy tena lava tongotra ka! Za zany te hatory be. Aleo rangahy hatory e! Tsy ho tonga eo ihany ve izy? Rarija, fa ahoana ry ty? Hay ve elah koa ato e! Za koa nge lty mbola ato e! Ato amin'ny hopitaly ve? Fa aiza milay ary e! Sady za efa mitsotra be ao amin'ny morgue ao a! Aa! Morgue? Oadray! Fa le ty ve tsy lazaina e! Aza mirediredy lesy Rarija a! Eh zany izy hoe morgue? Tranom-paty nge ity zany e! Ary maninona ialahy no mangamangana sy mihosin-dra be ohatr'izao Rarija? Voatifitra letsy teo amin'ny foko sy ny ila-kiboko raha tian'lah ho fantatra Rahery a! Aa! Voatifitra ahoana e? Fa zao letsy a! Haka an'lah no hahatongavako eto. Haka anah? Tsy azoko. Za anie ry ty ka mbola tsy avelan'ny dokotera mivoaka ato amin'ny hopitaly e! Tsy blème letsy zany a! Ao elah kendaiko de vita! Maninona? Ho kendain'lah ahoana? Zaiko! Iza rery no tediavin'lah ho faty ao? Sady iza no tian'lah hitsotra be ary ambany rangon'lah ary nefa elah mbola manao fiainana be? Fa elah ty ve matotoa sa velona? A? Sa angatra? Oadray! Fa elah ve tsy lazaina fa efa maty anie ry ty za fa haka an'lah e! Aa ataovy sérieux kosa lesy Rarija a! Ary ao amin'izay lesy fitaina momba an'lah ra Hery fa ela izany a! Aa ao mialà elah! Mbay lesy e! Mbay hoa! Ao fa tsisy an'izany e! Amin'izay lesy aty amin'ny vary tsy mifody tsika lah! Aza kendaina lesy e! Aoka lesy e! Ao lesy Rarija fa maty a! Maty a lesy e! Aza kendaina lesy a! Ataovy veloma letsy ny tany Rahery a! Any ankoatra indray tsika mitady ze tsy hita e! Mbay lesy Rarija! Aza kendaina! Maty a! Maty anie za Rarija e! Mbay hoa! Ay! Ay! Mbay hoa! Maty aho! Maty aho fa may hoa! Andriamanitro o! Mbay lesy a! Fa maninona ary Hery? Rarija hoa! Efa hoe maty aho hoa! Aleo mihitsy antsoiko dokotera ka! Dokotera! Dokotera! Tsy misy atahorana ny aminy fa efa tsy maninona intsony izy e. Zany ve dokotera? Za efa manahy mafy mihitsy ko. Aza be fanahiana ianao e. Izay ato efa mandray an-tanana ny momba azy mihitsy. Ka izy anie dokotera efa tena mampatahotra mihitsy tamin'ilay nanao crise be teo e! Sady amin'izay midelira sy mitabataba be, ary sao kosa ary dia nanofy izy e! Mety ho izay ngambany e! Fa zao fotsiny a! Efa nomena calmant izy fa raha sanatria mbola miverina ohatran'ilay teo dia aza taitaitra fotsiny ianao. Izay moa hiezaky ny hanara-maso ny fahasalamany foana e! Misaotra ara dokotera a! Ary ianao koa aloha mba mitonia tsara e! Dia ataovy ambony foana ny moral. Mivavaha mafy fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra atao e! Marina izany e! Zay fa ilaozako aloha ianao e! Mbola misy marary hafa horaisinay koa mantsy. Ndao ara dokotera a! Andriamanitra ô! Mangataka ny famindram-ponao aho. Sitrano i Hery. Oay! Io fa mikofokofoka. Aleo aloha hatsiaro saina tsara. I Hery a! Efa tsy maninona intsony ianao a? Aa! Fa naninona? Nanao crise be elah teo. Zany ve? An! Soa ihany aloha fa nalaky tonga ny dokotera e! Angaha? Ary le le zandary nanao famotorana anah angaha ry Mialy efa lasa sa mbola ao? Tsy efa oviana? Hay ve? Mba loza koa ny nanjo ahy teo ry Mialy a! Fa naninona? Ataoko fa tena izy ilay izy kay nofy ratsy. Fa nofy ratsy ahoana? Ka zany ko! Niresaka hono zay sy Rija e! Dia ahoana ry Hery? Inona ny resaka nifanaovanareo? Hozy lery tamiko hoe hay kay hono zay samy mbola ato amin'ny hopitaly saingy izy efa maty e! Ndry! Tsy azoko! Ka lazainy hoe efa razana ao amin'ny tranom-paty ao hono izy dia tonga taty ny avelony mba haka. Zany ve? Ahatairana ny ahy ny tenenany an'izany tao anatin'ilay nofiko teo a! Mampatahotra koa izany ka! Dia amin'ny fomba ahoana hono ny hakany an'lah nefa izy ary efa maty? Ka izay indrindra no nahatongavany teto e! Hoe ho kendainy hono aho dia amin'izay miara-maty izay. Andrekako o! Dia izaho tsy nety fa nitabataba be no sady nanohatra azy. Loza koa izany ka! Dia izay izany nampihetsika ny krizin'lah teo raha izany? Eny e, mety izay angamba ka! Sady amin'izay mikikiaka be sy mikofokofoka be ohatran'ny inona. Humm, tena tsy haiko mihitsy hoe inona no dikan'izany nofy ratsy izany ry Mialy a! Dia sanatria ve ka ho tanteraka e? Ny inona ny sanatria ka ho tanteraka? Ary ilay notantaraiko an-dry teo ko! Dia ahoana ary izany e? Ho lazaiko an'i Hery ve fa misy fahamarinany izany nofy ratsiny izany? Ary maninona ndry no toa variana be? Izao ry Hery a! Aleo aloha ampahafantariko an'lah a! Fa Rija ange efa maty e! Aa! Maty? Ie! Maty izy. Fa maty ahoana e? Fa naninona? Dia izay e! Le dokotera iny aza anie tsy nanam-po mihitsy hoe Rija naman'lah le razana efa ela be tsy nisy naka tao e! Hay ve? Dia mbola ao izany le razana hatramin'izao? Ie, sady araka ny filazan'ny dokotera an, dia voatifitry ny basy hono ny nahafaty azy satria teo amin'ny tandrifin'ny fony sy ny kibony mihitsy no voan'ny bala. Na za nijery an'ilay razana tao aza anie tena mbola nihosin-dra be daholo ny fitafiana teny an-kodiny e! Izany an! Ary izay mihitsy ilay nahitako anazy tao anaty nofy. Za mino fa voatifitr'ireo andian-dahalo nifanena taminay izy izany, dia izay no nahafaty an-dRija. Za koa mino an'izany mihitsy. Dia ny momba ny nahafaty an-dRija koa anie izany ny antony nanaovana famotorana teto raha izany e! Mazava ho azy. Ka maninona no tsy nambaran'ilay zandary mihiny anazy izany ka? Sady tadidiko mihitsy ilay teny hoe. Zao ialahy hoy izy nahita faisana no sady very namana. Ka mety ianao ilay mbola tsy salama iny angambany dia izay no tsy nampahafantariny anao. Hay ve ka maty Rija e! Eh! Mandria am-piadanana lesy Rarija a! K'inona izany fa dia tapitra hatreto koa ny fetr'andro iainan'lah teto an-tany. Atao ahoana e! Izay ilay fiainana. Vahiny sy mpivahiny avokoa isika eto an-tany fa tsy misy olona hahatreto mandrakizay. Marina izany ry bavy a! Dia efa fantatry ny havan-dRatompokolahy ve hono izany fa maty izy ry Mialy? Mbola ka! Fa ny dokotera hono no hilaza amin'ny zandary dia zareo indray avy eo no hampilaza ny fianakaviany. Hay kosa, mety izay ka! Ary hono hoa, maninona moa raha teneniny ny dokotera dia mangataka lalana hody amin'izay tsika e? Dia amin'izay izaho no mampilaza ny fianakavian-dRija. Fa elah ve maninona e? Ny toe-pahasalaman'lah aza ity mbola marefo ko hody sady ahoana? Ataovy aloha izay hahasalama. Enao ara vao teo nihetsika crise be ohatran'ny inona? Ary aleo indray ary aloha za mba ho any amin'ny morgue hijery ny vatana mangatsiakan'i Rija faraparany e! Fa hitady aretim-po any ve ry Hery ah! Fantatro elah fa tsy maintsy higogogogo hitomany indray avy any raha vao mahita azy eo. Tsy hoe tsy sitrako ny hankanesan'lah any fa amin'ny fitsinjovako ny fahasalaman'lah ny anton'izany. Aa! Tena miangavy mihitsy aloha aho ka! Aza mbola makany raha mbola azo atao. Raha sanatria ka maninomaninona eo indray ange lah dia zany sahirana e! Mba henoy ihany ny tenin'ny zokinao. Eh! Dia tamin'ilay andro saika hoe hirevena iny moa izany no tena nahafaty an-dRarijako. Ary za? Maninona no tsy maty tamin'ilay nampijalijalian'ilay mpamosavin-doza iny fa mbola velona ihany dia avotra soamatsara? Dia sanatria ve ka izay no naharomotra an-dRarija tao anatin'ilay nofiko iny fa mbola velona aho e? Ary dia naleony hono kendaina dia amin'izay miara-maty aminy. Ary iny ity mahalasa saina be an'i Hery? A, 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 tsy izany fa mandinika ny fiainako hoa za ry bavy e. Maninona koa izao ny fiainanao? Ka ohatran'ny mitady hampamoy fo raha sainina ny zava-nitranga e. Andray kosa! Fa maninona no miteny an'izany ry Hery a? Angaha tsy manam-panantenana intsony? Ka zao anie e! Tsy azoko hoe f'inona no nahatezitra an-dRarija tamiko ka nahatonga azy nanakenda ahy tamin'ilay nofiko iny. Sa ve tiany hiara-ho faty miaraka aminy koa aho dia mbola hiverina hampijaly ao ihany ny havelony na ny matotoany sanatria? Aha! Aza mandefa fisainana lavitra amin'izany ka! Ka mahalasa saina re ry Mialy a! Izao no ataoko anao a! Saory sy ankasitraho Andriamanitra raha mbola omeny tombon'androm-pahavelomana ianao. Tadidio fa matoa ianao mbola afaka miaina toy izao dia noho ny famindram-pony. Ary izay no nahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza hoe, Araraoty ny andro azo anaovan-tsoa fa ratsy izao fiainana izao. Humm, dia ahoana ny amin-dRarija ka? Ka matoa Rija nindaosin'ny fahafatesana dia izay ny fetr'andro nahafahany rehareha teto ambonin'ny tany ry Hery a! Eny e, ny maty iny maty ihany fa ny ho aviko koa izao tsy hay hoe hanahoana na hanahoanako. Za nefa tsy voaroaka tany fianarana fa tsy maintsy mbola hamerina eny Ankatso indray. Izao ry Hery a! Ataovy anatra ho anao ny takaitra saika nahafaty anao sy nahafatesan'i Rija. Manaova dingana vaovao amin'izay ka aleo Andriamanitra no hitantana ny fiainanao. Matokia Azy. Efa notadiavin'i lahy ange ireny karazam-piainana fanaon'ny tanora ireny e! Ary dia ireny ny fahavoazana nanjo an'i lahy sy Rija. Ireny ny vokany. Eny e! Marina akia izany ry Mialy e! Nitady fiainana tao anaty filibana sy rendrarendra tokoa aho ka nataony nidiran'izay matsatso tamin'izao fahatanorako izao. Humm. Tapaka rangahy ny hevitro fa hanova ny pejiko ah. Zay anie hoa e! Amin'izay ianao any aoriana any mba hiteny ny hafa hoe nitady ny tena fiainana ka tsy nidiran'izay matsatso tsony. Renareo teo. Nidiran'izay matsatso. Tantara indray miseho. Nosoratan'i Rindra Sergio Ranaivo. Ireo nanome aina ny tantara, Larissa Mirindramalala, Romy Harimanana, Sitraka Lovarilala, Prisca Rakotarimanana, niaraka tamin'i Serge Ranaivo sy Haja Randria. Nandre feo sy nanatontosa, i Haja Randria.